Rehefa marary ny lohalikao dia tadidio tsara fa indrindra fa ho an'ny lehilahy tsy hahavita mihitsy ialahy mandohalika rehefa hipaopy. Ity jereo tsara io sary napetraka io a. Rehefa mahay manodina tsara ianao dia salama ilay nofo manodidina ny taolam-body ho an'ny lehilahy sy ny vehivavy. Ilay sary nandeha teo a ho an'ny vehivavy dia ity sary ho an'ny lehilahy ilay salama tsara rehefa miolakolaka tsara ianao manao ilay kotrana kegel tiako lazaina ataonao isan'andro ilay izy. Averentsika ihany ny mandohalika. I Ikala Princesse izao rehefa eto ambony ka manao ohatran'izao dia tadidio tsara fa tsara. Mihaona ianareo anankiroa. Jereo ilay lehilahy itsy amin'ny manao pataloha anankiray ary mifampijery ianareo anankiroa. Dia tsy mijery fotsiny koa ny ataon'ialahy fa mikitika ny eto amin'ny kindy, ny ravinono, ny ravimbody izay ataon'i madama. Rehefa mampakatra tanana izy dia eo koa ialahy miezaka mikitika ny fikibo rehetrarehetra iny. Hotohizantsika ihany ny fanazavana mahakasika an'ilay ato amin'ny mandohalika. Jereo tsara zao Ikala Princesse rehefa mahazo aina ny vehivavy tadidio tsara fa mazoto. Rehefa voky fitiavana ny vehivavy dia mazoto. Tsy reraka manoro ny lehilahy malagasy rehetrarehetra mianara romantique ela. Rehefa romantique tsara ialahy dia ho hitan'ialahy tsara fa i madama indray no hijijy mijery fotsiny ny ataon'ialahy. Rehefa manao ohatran'izao madama dia ndana kitiho ilay nono na eto amin'ny ravimbody eto ahetsiketsika tsara, ahotsakotsana tsara dia manodidina an'izay ihany koa ilay volo afaka sintomina kely. Mifanaraha aloha nareo amin'ilay resaka misintona volo fa misy moa ny vehivavy tsy dia tia an'ilay izy koa dia raikitra ny ady saritaka eo raha ohatra tsy mifanaraka nareo anankiroa. Fa tsara fantatsika fa tsara ilay ohatr'izao raha ohatra ka samy mankafy anareo anankiroa.